Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Helena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena eto am-pizzeria na le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata fafitony volana aogositra taona 2024 amin'ny fitora sasany izao tompoko lasy tompoko vavy indretondray izay menada an'ilay Andriamasy miaro sorojo ravaka miaraka amin'ny ekipa ray manontolo anolotra ho anao ny vaovao ho an'ity takriva ity iretondro atentsika. Niatrika ny fanadinana andrana CEPE ireo EPP sasantsasany teto andrenivohitra tamin'ity androany ity. Mbola misy amin'ireo sendika ny mpampianatra no manohy ny fitokonana herinandro mialohan'ny CEPE. Nitsidika ny toly arasantsa sy ny haino ny etaetan'ny mponina tany an-toerana ny ministry ny Arenakibonitany. Lehilahy miisa 4 teo am-panomanana fanafiana amin'ny tapedina kosa no trateaky ny polisy pirenena. Any ivelany 5,000 sy hektara treto ny faritra kilan'ny afo any amin'ny ilany andrefany États-Unis. Miarabantsika rehetra toko lasy toko vavy ary manasantsika mpanajana naraka ny logité hatramin'ny farany. Ny vaovao ara-tsosialy ireo vaovao-trangam-piarahamonina sy ny maro hafa no isan'ny songadina ao anatiny tia logité androany ity atolotra avy hatrany ho anareo ny songadina ao anaty layona. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ankoatra ny fari-piadidia mpampianarana eny Atsimondrano izay efa niatrika ny adina andrana BEPC hatry nomaly dia vita androany ihany koa ny andrana CEPE ho an'ireo EPP sasatsasany eto andrenivohitra isan'izany ny EPP etsy Anosy. Ny sotram-pilaminana izay fanadinana izay ho an'io sekoly io mifanindran-dalana amin'ny fanadinana andrana BEPC amin'ny CEG ny Anosy raha teo izany tsy tokony hisy olana intsony ny fahatongavan'ny taratasy fiantsona ireo mpiadina CEPE afaka 7 andro hoy ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny EPP Rindra Tahiry sy Tota Razarinjato kosa no mitatitra ny vaovao izay amintsika. Araka ny fanampanantenainy taletsekoly ombienimbieny dia totosa somatsara ny CEPE Blanc ho an'ny klasy fahadimy teto amin'ny EPP Anosy Be. 7,700 misy an'ireo mpianatra tokony hatrika ny fanadinana CEPE amin'ny herinandro izao. Enina amin'ireo ihany no tsy tonga ho an'ny androany. Nisantarana ny tapany maraina ny kajy, ny tantara ary ny siansa. Navesabesatra ny kajy ho ireo mpiadina. Sarosarotra atao zao le problème iny. Ampy tsara aloha le fotoana fa zany hoe le lera tsy mampahampy aliso. Le problème atsaiko dia le opération. Isandreo niverina avy hatrany tamin'ny fampianarana ny teto Anosy Be ravantany mba mivoaka ny toromarika fa ho tanana ny datim-panadinana sy ny fandraisan'ireo mpampianatra ny asany. Ho an'ny omaly efa nanomboka nikatrika ny adina andrana BEPC ihany koa ireo tao amin'ny klasy fahasivy ho an'ny CEG eto Anosy Be hatrany ary fadrana rahampitso izany. Anohitra ny fampianarana izy ireo mba hiomana ny mpianatra misy kokoa miandry ny taratasy fampanatsoana ho an'ireo mpiadina sy isansekoly. Satria moa ny akamaroan'ny zaza dia ato amin'ny CEG Anosy Be ihany no manao fanadinana dia any amin'ny CEG Tanimbarinandriana dia efa araka ny feo azo avy amin'ny chef de centre dia efa tomombana ny convocation. 7,700 n'ireo convocation na taratasy fampiantsona natrika ny adina no efa voazara ho an'ireo fari-piadidia mpampianarana Eranosy raha ny tatitry ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena.
sisy kotelo ambiny folo sisa no tsy naray izany saingy efa misy lamima apetraka hahatongavany taratasy ny ampelantanandreo mpiadina. faintsakilan'izay herinandro katroka melohan'ny adina CEPE tena izy mbola misy amin'ireo avy amin'ny syndicat mpampianatra no manohy ny fitokonana eny amin'ny tokotany ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny tsy fitohizan'ny fifampiresahana eo amin'ireo syndicat mpampianatra sy ny gouvernemanta no mbola mampisy ny hetsika hatramin'izao hoy ny iray amin'ireo mpandrindra ny tolona eny amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena voatery hiatrika fivorim-be manaraka izy ireo amin'ny alakamisy andraisana fanapa-kevitra entitra manoloana ny fanantonany daty voatondro hanatanterahana ireo fanadinam-panjakana. Mamitana ny vaovao Rindra Tahiry sy Dota Rahatsarinjato Atrandry. Tsy miova ny fitakiana dia ny famerenana ny asin'ny mpanabe amin'ny alalan'ny fanomezana araka ny tokony ho izy ny karama mendrika ho azy ireo mpampianatra misafidy ny mbola anohizana ny tolona. Miandro famerenana ny fifampidiniana amin'ny fitondram-panjakana izy ireo va ho afaka handray ny asany araka ny voalazana solotenan'ireo mpampianatra. Mandra-piandro izay hiatrika fivoriam-be indray izy ireo amin'ny alakamisy izao. Ireo mpampianatra izay efa resy lahatra ihany koa fa fifanantonana ihany no vahaolana amin'izao fikatsony ny fanabeazana izao. Zay ny eritreritra hoe fanjakana ray aman-dreny tokony haino zany, tokony fampihaino zany, zay tsy vonona ny ziriziry satria fa nataonay koa zay tsy zirizirin zay. Raha ohatra ny ala tamin'ny 500 milariary zay fa 100 milariary ary mbola vonona koa ary zay mbola ifampiresaka. Fa mila consensuel zany le zavatra tapahana fa tsy hoe manapaka sambrery ihany ny fanjakana satria zay nefa mifampiresahana hatramin'ny voalohany. Isan'ireo fanapahan-kevitra ho raisin'ireo mpampianatra mbola maneho ny hetsika fitakiana ny andefasana taratasy fitarainana ny amin'ireo fianakaviam-be iraisam-pirenena. Teknisianina sehatrela teo amin'ny tontolon'ny asan'ny Prime Ministra ho izy ireo ka tokony hifantoka betsaka amin'ny fiodonan'ny fanabeazana eto amintsika. Senao makasika an'ireny fantatra dia nandeha nitety ireo ministra solomavamboaka taloha teny amin'ny kianja telo volome zany solomavamboaka fanovana ny mpitarika ity hetsiky ny mpampianatra ity ary volo izy ireo nalakamisy ho avy izao. Ampejy politika kosa dia ny tombolo andray nanambara ny firotsahako fidiny dia Isara Rabearso izany. Isara Rabearso izay avy amin'ny antoko paika sy lamina ho an'ny daholobe na ny PLD politika imasony izy ireo ny anarina ny firenena raha toekarena ary ny ampiroborobo ireo orinasa tsy miankina sy kely. Tanjona ao anatin'izany ny anova ny fari-piainana. Nambara tao anatin'ny fanambarana ihany koa fa demokraty ny antoko ary misokatra filoham-pirenena tolotry ny parlemantera no tian'izy ireo apetraka ary Prime Ministra iraisana avy amin'ny antoko politika misy eto amin'ny firenena. Ambarotra isika dia mbola hiaraka eto indray anaraka ireo vaovao anatiny akto. Toliary avy hatransika anatin'ity vaovao manaraka ity mahakasika ny fitrandrana fasy mainty. Nandritra ny fitsidiana sy fitetezam-paritra nataony tany amin'ny faritry Toliary iny dia nanokana fotoana ny tafana mivantana tamin'ireo mponina teo anivon'ireo fokontany ahitana fitrandrahana fasy mainty tanterahany Toliara Sanja ny ministry ny Harena Kibonitany sy ny solitany ny farany herinandro teo. Nanatrika ihany koa ny fifanaraha-piaramiasa mitentina 50 tapitrisa ariary teo amin'ny kominy Toliara sy ny orinasa Australiana lehibe iray. Mitatitra ny vaovao antsika Andry Larenandriama sy misy Sarasafinjatovo. Tombotsoa maro no entin'ny fitrandrana fasy mainty any amin'ny faritry Toliara faharoa iny ao amin'ny fokontany Ranobe sy Ankily Maliniky. Isan'izany ny fanomezana masombolo misa 5 alina mamaim-poana, fananganana sy fanavaozana fototra fototra ho an'ny taranaka araka ny vinana apelaka ny filoham-pirenena isan-drata Madagasikara. Fanabeazana, fikadiana sy fitandrona ny tontolo iainana ho an'ireo mpianatra eo anivon'ny sekoly ambaratonga fototra misa 4 sy sekoly ambaratonga faharoa fototra misa 4 ary lycée iray. Tombotsoa ho an'ny community regny no omenareo anay, regny tanterahanareo. Ka tsika aza mety rebereben'olo, aza mety akadadalain'olo fa enkegnontsika reo zato isan-jato hagnasoa faritsy misy antsika ty. Ka zahay zany fa magnenky androzy ndray la misy zay raha zay azony fampandrosoa toy. Ka zahay zany ny tianay volagny zahay vehivavy lafa zahay ro atao asa zao iagnala amin'ny fasy mainty zao agny mila miasa zahay vehivavy satria hamelony ny anakay. Raha anakay atanora koa zany mila miasa egny fa tsy hangala olo baka lavitsy agny raha anay amin'ny pototsy atony ka hangala olo baka Antananarivo agny asa toy fa tsy aminay vehivavy zay. Amboarinareo zany sezy ny lakilasinay reto
amboarinareo rahay vovo agnamboarinareo rahay lakilasy ndraiky fa tokotany lakilasy ty mbo malalaky eto agnamboarinareo rahay tragno bureau fokotany toy ny amin'ny tamberim-bidy azo avy amin'ny fitrandrana izay tanterahany orinasa Ambatovy laharam-pahamehana ho an'ny fitondram-panjakana ny fisitrahany volom-bahoaka itsara-pahefana ifotony ny tombotsoa azo avy amin'ny fitrandrana rikobony-tany eto Madagasikara araky ny fanambarany volom-pirenena erato naromampianina ahatratra $10 izany tamberim-bidy izy azo avy amin'ny fitrandrana arena kibony-tany izany ato anatin'ny 20 taona nanome baiko anay ny filoham-pirenena hoe tsy misy teny midiny zany amin'ny vahoaka fa mandeha makany fotony mijery ny tena zava-misy satria maro ireo atao hoe mpanatsafa maro ireo olona manaratsy an'ity projet ity fa misy ihany koa tena misy endrika tena olana ka izay no natokana izay fanapahakevitra hidina aty ifotony rehefa nahazo izany ny atao hoe tsodrany filoham-pirenena sy ny prime ministre sy ny gouvernement taray manontolo mijery hoe inona marina ny tena zava-misy dia reny efa hitantsika reny amin'ny ankapobeny zany dia faly ny vahoaka aty hoe misy fototra fitrasan-gezabe hiasa hitrandraka ny arena akibony tany aty satria hitondra fanasoavana ho an'ny firenena hitondra fanasoavana voalohany indrindra ho an'ny vahoaka aty Atsimondrefana ankoatra ny fitafana mivantana tamin'ireo vahoaka an'ireo fokotany ahitana fitrandrana Fasimainty tanterahany Toliara Sands dia natrika ny fanaram-piara-miasa teo amin'ny commune Toliara sy orinasa australiana Base Toliara ny ministry ny arena kibony-tany sy ny soliky fifanarana mitetina 10 tapitrisa ariary entina natsarana sy anavozana ireo fototra afitrasan'ny mpampandrosoana eo anivon'ny commune Toliara ny aloha ireo rehetra ireo dia nijanona nitafa tamin'ireo mpisehatra amin'ny fitrandrana arena kibony-tany tao ilakaka koa ny ministry ny arena kibony-tany sy ny solitany hijanona ny faritra Atsimantsika fa resaka famatsiana herinaratra any amin'ny commune ny Mahaboboka ao anatin'ny famatsiana herinaratra n'ireo izay tsy mbola manana izany dia fantatra izao fa efa misitraka herinaratra avy amin'ny masoandro ny mponina amin'ny commune ny Mahaboboka distriktany Sakara faritra Atsimondrefana mahatsiaro afa-po ireo mponina mpampiasa izany araka ny fanazavany Andry Lalain'Andriamasy misy Razafin-Jatovo izay tany an-toerana tsy nisy hazavana mihitsy teto an-tanàn'ny Mahaboboka commune iray ao anatin'ny distriktany Sakara faritra Atsimondrefana hatramin'izay nezaka naraka ny voaran'ny teknôlôjia ny mponina saingy zary rampy nandretana takamo anazava amin'ny alina ny teknika ny ampiasain'izy ireo hatramin'izay noho ny fitombo mponina sy ny fangatan'izy ireo dia isandreo nahazo tombotsoa tamin'ny tetika asa iray nanomezana herinaratra avy amin'ny masoandro ny tao Mahaboboka eka izay mijery film manety dessin animé manety vaovao amizay hoe mahara-baovao zay lasa ohatry ny ahoa lasa ina zany fivoarana mba hitanareo rehefa hoe manara-baovao nareo amin'ny télé mba hitanay le izay tsy hitanay lavitsy any mba hitanay hoe zao misy an'izao ato eny misy any le izy surtout amin'ny andro mafana jus na jus fotsiny arafa mavodikany rano tomboatriny jus le izy koa moa tsy jus rehefa hoe misy yaourt sy tariny mety tsara le tena tiako zao eritreritro hoe hitanao poissonnerie fa tsisy manao dia mba inona mbola tsy anaovanao azy mbola tsy ampifon fafana fiara herinaratra misa 10 no napetraka tany an-toerana izay namokatra herinaratra 10 kWh miara-miodina amina vondrona mpamokatra herinaratra mamokatra hatramin'ny 7 kWh efa tafakatra 20 mahery amin'izao fotoana ireo mpisitraka ny herinaratra ao Mahaboboka orinasa iray ihany no mitantana izany sy ny any Saint Augustin any amin'ny faritra Atsimondrefana iny ihany ny orinasa moa zany miezaka no hitady karazana teknôlôjia hafa izay mifanaraka eo amin'le fahafahan'ny vidin'ny abonné mbola mieritreritra koa zahay hoe eo amin'le facturation miezakezaka koa zahay zany mieritreritra hoe asina ve karazana tarifa mandritry ny andro zany misy masoandro dia tarifa amin'ny hariva zany zay fampiasain'ny olona jiro misy kokoa dia amin'ny alina zany zay tsisy masoandro ny tsisy jiro
hoe mbola aussi amboarina amin'io ve a le resaka tarifa satria le compteur anapetraka any zany a dia compteur azo anaovana zay tarifa anankitelo samy hafa izay nanelanelana sy nanampy mba hatotozy ty etikasa ho famatsiny herinaratra ireo mponina ny mahaboboka ity ny fanjakana allemand tamin'ny alalany tetikasa Pereira any GIZ nanampy tamin'ny famola volana ny tetikasa ka hatramin'ny fantanterahana ary ny fampiasana izany izy ireo ny fampiasan'ny GIZ amin'ny vola dia amin'ny plutôt en nature zany hoe fitaovana noho ny vidin'ny GIZ fa tsy nisy transfert ny vola zany tao anatin'le projet fa na izany na tsy zany aza ny GIZ dia mijery foana ihany hoe ahoana ny mécanisme de financement tsara kokoa ny eo amin'ny secteur ny électricité tamin'ity mantsy arak'le niteneniko teo aloha somary pilote any izy ity eo amin'ny niveau PPP fa ny tena tanjona zany dia hoe indépendant tsara ny PPP eto amintsika tsy dia isin'ny bailleur zany manampy fa eo amin'ny public sy ny privé ihany ny miara-miasa tetikasa amina faritra maro efa nanomboka ny taona 2024 ka hatramin'ny tapaka ny taona 2024 ny Pereira izay mitotaly 24 tapitrisa euro toy ny iraisam-pirenena dia nivoatra be tato anatin'ny taona maro ny fahazony-herinaratra avy amin'ny masoandro eto amintsika ary mbola iroboroby izany ao anatin'ny folo taona ho avy anana amin'ny faritra maro mba ty ilazana hoe manderina Madagasikara ny masoandro izay loharano na herinaratra feo amin'ny vaovao any tsy fandriam-pahalemana kosa fiarakodia ny orinasa Madaol hitondra mpiasa hiakatra no notifirin'ny dahalo teo Andolo Silamo 10 kilometatra miala ny Ankalalo ny maraina teo voka ny mpiasa iray izay nipetraka tao aorian'ny mpamily no maty tsy tradrano Zandary Rola nanao escorte n'ity fiara tsy mataho-dalana ity ihany koa no voatifitra ka ny iray voa teo amin'ny tanany ary ny iray kosa teo amin'ny lamosiny ity farany izay ahina ny ainy no ny raha very be loatra salama tsara kosa ny mpamily efa operavina hatry ny ihany keo atoandro ilay fiara voatafika sy ireo mpandeha rehetra manao antsova amin'ny mpitondra fanjakana ny tompona andraikitry ny orinasa Madaol sy ireo mponina noho ny tsy fandriam-pahalemana misy any amin'izy ireo ny anana fodia voaroba avokoa ny fitaovana sy ny fananana aryvola nentin'ity fiara ity ao anatin'izay vaovao ny trangam-piaramonina zay hatrany kosa lehilahy miisa efatra no voasambotry ny sampandrarahan'ny polisy misana ny adeloka be vava sy ny SAG na ny service anti-gang ny zoma telo aogositra teo ampanomanana fanafiana amin'ny tapedina any Fenoarivo no nahatratrarana azy ireo raha ny fanazavana loharanom-baovao maro-pototra avy amina tsara sitrapo no nahafantarana fa misy andianjiolahy mihery eo amin'ny faritriny ho aratsika ny fanaziatsiny ny zoma telo aogositra lasa teo no trahatehaka tao an-trano tao Ankatoy ireto andianjolahy miisa efatra ireto tokony ho tamin'ny 10 ora maraina araka ny fanazavana no nigadona tao amin'ny toeram-ponena ny ireo polisy rehefa avy nahavoray vaovao avy tamin'ny olon-tsotra nahatrarana basy vidakasy iray sy bala kalibre 12 iray pince coupante lehibe iray ary lefindava iray tao an-tranony fantatra ihany koa fa nikasa anafika tokantrano iray any Fenoarivo izy ireo ny andro tio araka ny fanadiadiana dia any amin'ny faritry farafangana no fividianan'izy ireo bala sy basy nentina avy hatrany teo anivon'ny brigade criminelle Anosy izy efada mba anaovana fanadiadiana ny aiky ny eloka vitan'izy ireo ary fantatra ihany koa fa efa mpanao fanafiana amin'ny tampiadiana any amin'ny faritra Tanjombato, Andoranofotsy, Fenoarivo sy ny manodidina. Amin'ny pedi sosialy sy mahakasika ny asa fanamboaran-dalana mialohan'ny andaozan'ny asany sy ny mety ho andaozany Madagasikara dia notolorana maro-boninahitra malagasy Chevalier de l'Ordre National ny tale général ny Chain Road and Bridge Corporation de Madagascar heio ny ministry ny asa vaventy Andriatina Jacques Ulrich izay nisolo toerana vonjimaika ny ministry ny raharaham-bahiny Malagasy Tovoeloa Maxime Alphonse ny orinasa CRBC izay teo ambany fitantanany heio dia nanampy ny fitondrana Malagasy tamin'ny fanamboarana ireo tetikasa fototra toy ny lalana mampitohy ny vato amin'ny tsena ny asa tanana Malagasy eny Ambotrimanjaka sy ny boulevard de l'Europe makeny amin'ny village francophonie ary mbola mita ny asa fanajariana sy fanarenana ny lalam-pirenena fahadimy izay mampitohy any Ambilobe amin'ny Voemara. Ina koa ny vaditsika maresaka iresa-pirenena ny any États-Unis.
miteraka fahavoazana goavana ny afo any amin'ny ilany andrefany États-Unis 5,4 siraetsy hektara hatreto ny faritra fantatra fa kila sy may voaterina katona ihany koa ny valanjavaboarin'ny Yosemite vokatr'izay afo izay mahatratra 4,4 kosa ny mpamonjy voina misahana ny famondoana ny afo arahantsika ny sary fanazavana. Afo mitsoalajoala ity no nandravarava indrindra taty andrefany États-Unis. Afo nomena ny anarana hoe Mendocino complexe. Hatreto efa mahatratra 5,4 siraetsy hektara ny faritra kilany, izany hoe mitovy amin'ny tanànany Los Angeles. Zararany 30 isanjaton'ny famaizana ihany anefa no voafehy. Olona roa kosa no fantatra fa namony ainy. Tsy mitsahatra miteraka fahavoazana any amin'ny ilany avaratry Californie ihany koa ny afo. Efa mananika ny 7 ny namony ainy ary trano fonenana anarivony no simba. Na anatin'ny fotoana mampiroborobo ny fizahantany aza, voaterina katona ihany koa ny valanjavaboarin'ny Yosemite, izay tombanana ho efa voakasiky ny afo hatramin'ny 7 isanjato. Raha ny tatitra vonjomaika voaray ny fiatombohan'ity herinandro ity. Miasa mafy sy manao izay ho afany ankilan'izay ny mpamonjy voina. Mananika ny 4,4 izy ireo no misahana ny famonoana ny afo. Loza voajanahary izay ihany saingy any Indonezia mananika ny roa alina ny olona tsy manan-kelofa na ny Lombok vokatry ny horohorontany mahery vaika ny trangatany an-toerana. Mbola mitoetra any kosa ny fikarohana ireo any sisa velonaina araka ity sary manaraka hoentina amintsika ity. Mitoetra ny fikarohana ireo any sisa velonaina taoriny ny horohorontany nafatesan'ny olona anjatony teto Indonezia. Hitantsika amin'ny sary ito izao ny nanavotany miaramila lehilahy iray niaramboina nandritra ny fianjeran'ny moskey tao Lombok. Eto Nusa Tenggara, afitra soamantsara ihany koa ny vehivavy iray 30 taona. Naharitra adiny 4 teo ny fikarohana sy fanalana ireo korontana nanindry azy. Ary efa tsy nieritreritra mihitsy ny mpamonjy voina fa mbola ahita velonaina amin'ity toerana ity. Kita tidak begitu tahu. No heverinay farazana ny pato satria namofona be. Saingy kay atody efa simba rehefa nijerena. Tamin'izay ihany koa nefa no naheno anay feon'olona ny antso vonjy. Na dia nisy tamin'ny mponina aza no ny aren-doza. Mamela takaitra arantsaina ho azy ireo ny horohorontany mahery vaika ny tranga teto Indonezia. Misedra izany ity lehilahy ravatrano ity. Sarotra ny iverenana fiainana amin'ny fa izahana tsikelikely. Izay ary tsy matory an-trano akory. Toa azy, roa alina ny olona tsy manan-kelofa ny eto Lombok. Toeram-ponenana anarivo no potika vokatr'ilay horohorontany, manana tanjaka 4.9 amin'ny martrefy Richter. Latsaka 5 amin'ny 7 alina tompoko lasy tompoko vavy mora manaraka ny logité ianao hiato kely. Dokam-barotra vitsivitsika dia veretony amin'ny tapany faharoa ireto no atolotra ho anareo anay. Iompana amin'ny sehatry ny fitaterana ny teny anglisy hoentina amintsika amin'ity androany ity. Momba ny fampianarana kosa no fanontaniana apetraka ao anatin'ny oianao. Zazalakely 12 taona nefa efa mpianatry ny anjerimanontolo, izay no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Ireo indray izany no iarahantsika mijery rehefa avy eo tompoko lasy sy tompoko vavy amin'ny fahasoloantsika dia hiato vetivety ao anatin'ireto dokam-barotra ireto.